Miarabantsika rehetra manaraka amin'ny fahitalavitra TNTV ampivaina tompoko lasy tompoko vavy no andorana anao ny fampahalalam-baovao ka manasanao hanaraka izany hatramin'ny farany. Ny vaovao politika mahakasika indrindra ny fanendrenan'ny Prime Ministre no anokafantsika izao fampahalalam-baovao izao. Andriamatoa Ntsay Christian, Prime Ministre teo aloha ihany no notendren'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina au Prime Ministre hitantana ny gouvernemanta anatanteraka ny tetikasany araka ny fanambarana natao teny Avoloha tamin'ny hariva teo. Avy hatrany dia rahantsika ny sary mirakitra izay. Voatazona hitana ny toeran'ny Prime Ministre Andriamatoa Ntsay Christian araka ny didim-panjakana laharana 724 tsipika 7,700 nanambarana ny fanendrenan'ny Prime Ministre araka ny voalazany lalam-panorenana fanambarana izay natao teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ny folakandro teo. Araka ny fantatra araka ny fanambara sy fantatrareo dia efa nanolotra ny anaran'ny Prime Ministre tamin'ny Andriamatoa filoham-pirenena ny vondrona toko maranisa ao amin'ny antenimieram-pirenena dia tsy iza moa zany fa ny vondrona politika IRD. Izany araka mba ho fanajana lalam-panorenana dia naka nandray ny didim-panjakana manendry ny Prime Ministre lehibe gouvernemanta Andriamatoa filoham-pirenena androany. Fiadelina ny Repoblika. Didim-panjakana laharana fa 720 tsipika 7,700 anendrena ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta. Ny filohan'ny Repoblika araka ny lalam-panorenana dia mamoaka izao didim-panjakana izao. Andiny voalohany araka ny fepetra voalaza ny 450 ny lalam-panorenana tendrena ho Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta Andriamatoa Ntsay Christian. Andininy faharoa foanana ary dia foana ny fepetra rehetra teo aloha mifanohitra amin'izay voalaza izao didim-panjakana izao. Andininy fahatelo no ny amena ary araka izay voalaza ny andininy faefatra sy fahenina andalana faharoa ao amin'ny tsivolana laharana 12 tsipika ohatra 270 tamin'ny 17 septambra 2017 mikasika ny fipetran-kapobeny momba ny lalàna ifampitondrana etan-toerana sy ny lalàna iraisam-pirenena ifampitondrana isam-batan'olona dia manan-kery avy hatrany izao didim-panjakana izao vanta voampahafantarina amin'ny lalàn'ny fampilezam-peo na fahita lavitra ankoatra ny famoahana azy amin'ny gazetin'ny Repoblika. Anarana tokana no natolotry ny vondrona parlementaire IRD ny filohan'ny Repoblika dia ny Prime Ministre Ntsay Christian. Nambaran'izy ireo fa nisy ny asa efa natombony ka tsara raha manohy izany asa izany ny Prime Ministre antony ny safidianan'ny vondrona parlementaire manana ny maro anisa azy. Rehefa nandinika izahay na makafaka na kambony na kambany dia mahatsapy izay Andriamatoa filohan'ny Repoblika fa tokony hiazakazahana ny fandehan-draha-panjakana, tokony hiazakazahana ny fanatanterahana an'ireo etaetam-bahoaka samihafa ary indrindra ihany koa tokony ho tanterahana aingana ireo velorano 12 izay napetraka ao. Ka ao anatin'izay fandiniana izay Andriamatoa filohan'ny Repoblika dia mahatsapy zahay fa raha ohatra ka manova olona vaovao dia mety hiteraka fahatarana eo amin'ny fanatanterahana sy fandehanan-draha samihafa satria mbola misy zavatra iova marobe amin'ny fanatanterahana sy ny fikarakarana ny taratasy-panjakana. Zahay ihany koa dia mahatsapy fa ity olona tolotra ity dia mahafeno ny fepetra satria olona manana fenitra, manana fifehezana ary manana ny teny vahiny atao hoe rigueur. Zay pakiny ny asa fanatanterahana amin'izao fotoana izao ka dia voninahitra ao anay maro anisa eo anivony antenimieram-pirenena Andriamatoa filohan'ny Repoblika no manolotra anao an'ity atota taratasy ty. Anatin'izay lafim-baovao politika izay hatrany fampisehoan'ny solombavam-bahoaka mandrafitra ny antenimieram-pirenena amin'izao fotoana izao ny firaisan-kinany ny nandatsahana vato 100 isanjato ho Andriamatoa Christine Razanamasoa
araka mifanazavany solombavam-bahoaka Tim Fidèle Lazarapiera fa fampitandremana ho an'ny gouvernemanta na ny fahefana paratanteraka ihany koa izany fa misy ny firaisan-kiny ireo solombavam-bahoaka eny anivon'ny antenera-pirenena ity solombavam-bahoaka Tim ity moa dia efa nilaza sahady fa afana ny fihaonan'izy ireo amin'ny membre ny gouvernemanta rehefa tonga ny fotoana isin'izay fihaonana eo amin'ny rotota izay aratsika ny faneho kely. Istika matoa tsy nanokatra raha raisitsika ny antenera-pirenena farany vao tonga dia gidragidra izay zany mba niezaka iovana ezaka zavatra tenina hoe ndao mba amena ny satany le antenera-pirenena ovana le zavatra mitranga dia vao tonga zay dia filaminana zany hoe mifidy solombavam-bahoaka le vahoaka mifidy dia le solombavam-bahoaka mifidiny tsy akoho fa hoe entinao anatina toerana anankiray dia rehefa mifankahita dia mifandonany any fa olona afaka mifampiresaka olona natao hiady hevitra dia samy mametraka mifepetrany fotsiny hoe ity lampany antenera-pirenena dia amena ny atao hoe satany démocratie zany hoe lampany démocratie ka rehefa zay no mitranga dia afaka miresaka rehefa zay no mitranga dia afaka miaraka zany ao anatin'ny izy andao ametraka ny antenera-pirenena itsika ho lampany démocratie fa mifidy solombavam-bahoaka ianao tsy mifidy solombavam-bahoaka hifaninana amin'ny solombavam-bahoaka oatra anazy na hoe anao balizy solombavam-bahoaka oatra anazy fa mifidy solombavam-bahoaka anao anao balizy ny fahefana mpanantanteraka zay zavatra zay azonay maly afatra angeza-be iny ho an'ny fahefana mpanantanteraka hoe mitandremy ianareo fa mirahina zay solombavam-bahoaka dikan'izay rehefa tonga amin'ny fotoana anaovana fasafasa amin'ny gouvernement ahita zavatra nanao tamin'ny fa mirahina le solombavam-bahoaka. Fa maro amin'ireo solombavam-bahoaka tonga manatrika ny fivoriana atao iny nivon'ny antenera-pirenena amin'izao fotoana izao no tsy mipetraka eto Antananarivo fa avy any amin'ny faritra ka tsy maintsy manofa trano izy ireo ao anatin'izao fivoriana tsy ara-potoana izao. Nampitaraina ny sasany amin'ireny solombavam-bahoaka ireny ary ny tsy fahamarinam-potoana mandritra ny fivoriana atao eny anivon'ny antenera-pirenena izay toeram-piasan'izy ireo. Tsy azo heverina nefa nisin'izay fahamarinam-potoana izay raha ny fanazavany filohan'ny antenera-pirenena Ramatoa Christine Razaramasoa noho ny mahalapa ny ady hevitra politika sy ny ady varotra politika ity lapa-panjakana ity. Arahantsika ary ny fanazavana mahakasika izay. Isan'ny namitaraina ny solombavam-bahoaka sasany avy amin'ny faritra lavitra n'Antananarivo voaterina nofatrano eto mandritra ny fotoana isian'ny fivorian'ny solombavam-bahoaka ny tsy fanajana fotoana. Tamin'ny andro hanaovana ny fifidianana ny birao maharitry ny antenera-pirenena mantsy dia tamin'ny 10 ora maraina no tokony nanomboka ny fivoriana saingy tsy niatomboka izany raha tsy tamin'ny 4 ora hariva. Fitondrana vaovao ty ho lamotitsika ka mafangalatahakatsika atao ho marina ny raha atao fa zay ne petraky lavitsy hoa zao eto zao la vita fifiliana raiky voalohany bakeo fa mila lala anteholy aho mabosokapokapo. Tsy ho maro-potoana mihitsy ny fivoriana eny anivon'ity andrim-panjakana mpanao lalàna ity hoy kosa ny filohan'ny antenera-pirenena namaly izany raha nitafa tamin'ny mpanao gazety. Amin'ny maraharaha politika ny asa atao eny amin'ny lapan'ny Tsimbazaza mantsy hisatrany ny ady varotra politika izay hitarika ny tsy fahamarinam-potoana. Anao amin'ny antenera-pirenena tsika ty mako atao amin'ny antenera-pirenena mako ohatra tsy mba service hitanao service public any atao ny tena misy ny ady hevitra politika valazako anao ko izahay no ohatra hiteny hoe ndaotsika hiditra sivy tonga ny député amin'ny valo sasany na amin'ny folo anay manana problème anay mila an'izao inany le tsy mahatonga ny lera ato ny lera aloha atao amin'ny assemblée nationale mazana tsy ho voahaja satria atony ny henonany rehetra na resaka négociation fotsiny hoe bon tsika nera olona hiditra amin'ny folo mivory aby ilay député ato bureau permanent iny tsy maintsy savasavana daholo ary mirindran-damina ka raha atao amin'ny assemblée nationale ny fotoana tena miezaka zahay hoe hanana rigueur fa tady tio fa be dia be ny mitondra ny hetahetany na ny député na ny olon-tsotra tsy maintsy adidinay mamana iny zay hoe vao mandeha amin'ny plénière. Lafa mava manodidina ny resaka fahasalamana kosa indray vitsy raha oharina amin'ny isam-ponina ny mpitsabo misahana ireo marary eto amintsika amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana nentsy tompona andraikitra hoe nivon'ny olavitry ny mpitsabo ho an'ny eto Analamanga manokana manodidina ny 504
ireo misoratra ao anatin'ny olafitry ny mpitsabo misana izay asa fitsaboana izay ho fampionana azy ireo indrindra ara no tanjona nandritra ny fankalazana ny andro ny mpitsabo teto Analamanga izay notanterahana tetsy Anosy tamin'ity andro any ity. Teny an-toerana Iandy Miaratina sy Lanitra Randrianjafy. Tsy maharaka anisan'ny mponina eto amintsika anisan'ny mpitsabo miasa manerana Anosy raha ny fanazavany tompony andraikitra voakasika. Raha ho any eto Analamanga manokana, manodidina ny 504 izy ireo no misoratra anarana-dalàna, ara-dalàna ao amin'ny olavitra. Mafy ny asan'ny mpitsabo misedra olana maro ihany koa raha tsy laza fa tsy ny fandriampahalemana sy ny fisandohana izay manimba ny asan'izy ireo. Na izany aza nefa mahavelona tsara zany raha ny fanazavana hatrany. Ny olana zany eto amin'ny faritra Analamanga dia tsy maharaka zany ny isan'ny dokotera, ny isan'ny mponina. Eto faritra Analamanga zany dia efa tena misy ny fitaovana raitra misy, efa misy ny tonga, efa misy hatramin'ny CRM fa ho an'ny fanjakana tsy misy zany ny ho an'ny fanjakana moa zany fa mbola ny privé ny CRM fa ny scanner zany efa misy ny ety amin'ny fanjakana. Ny asa aloha zany ny asa fitsaboana dia mahavelona ataoko raha ny dokotera manokana zany tokony velona ny dokotera fitsaboana efa mitsaboana mahavelona tsara. Ny karama tianao fantatra mahavelona ny karama na dia somary tsy tokony tsy manaraka toetrandro fa mahavelona tsara ny karaman'ny dokotera. Le toetrandro teneniko zany misy fotoana zany efa misy tokony hoe misy grille indiciaire efa tokony miakatra dia noho ny zava-misy tao firenena dia miandry kely fa dokotera dia maharimpery tokoa fa miandry zany izay fa ny karama zany hiakatra fa miandry. Nankalazana androany tetsy Anosy ny andro ny mpitsabo eto Analamanga. Nisy ny famelabelaran-kevitra ny arahany rehetra tokoa ny fampiratiana samihafa manodidina ny sehatry ny fitsaboana nandritra ity hetsika ity. Faharoa hatramin'ny 300 taona ireo vao marina sy voapirofo ho misandoka ny asan'ny mpitsabo eto amintsika raha ny fanazavany filohan'ny olafitra nasionaly ny mpitsabo. Ny tsy fampiny ny mpitsabo indrindra any amin'ireo faritra lavitra indrina moa no voalaza fa mampironkatra ny fisiany ireny mpitsabo sandoka ireny araka izao fanazavana izao. Amin'izao fotoana izao zany anisan'ny olana dia ny fandriam-pahalemana kosa indrindra ho an'ny dokotera izay miasa amin'ny faritra somary malahelo. Efa miezaka ny fitondram-panjakana zany ny fandaminana mba tsy hisehon'ireny fanafiana sy ny sisa ireny nefa mbola misy an'le izy. Ny sarotra kosa ny tsy teny efa mba vitsy dia vitsy zany ny olana amin'ny resaka fandriam-pahalemana. Matetika zany tsy dokotera olona misandoka no tratranay manao asan'ny dokotera. Iny zany tena zavatra tsy iadivan'ny olafitra. Manana olafim-paritra 2 ny olafitra dokotera zany dia samy mamezaka kosa manara-maso an'ireny olona tsy dokotera ireny. Ny antso azy zany ataonay ao amin'ny mponina kosa ny mba hijery mba rehefa misy tsy fasana marana manatona tombo fa tsy mitsabotsaby tena. Matetika zany dia any ambanivohitra io no tena misy anazy. Andrenivohitra tsy dia misy saha loatra zany. Amin'ny ankapobeny raha eran'i Madagasikara zany dia misy hoe tena tratra hoe manao fisandohana zany dia misy 2 na 3 isan-taona no tena voapirofo zany misy. Dia ankoatran'izay moa misy manao zavatra hafa ny médecine traditionnelle izay tsy misandoka kosa ireny fa samy manana andraikiny fa tsy hoe rehefa tsy entana araka izany rehetra mba anantona tompom-pahasalamana rehefa misy ny tsy fahasalamana mba hisorohana ny loza mety ateraka izay fanantonana mpitsabo sandoka izay. Lafim-baovao ny kolotsaina kosa indray omena tombon-dany manokana ny sehatry ny kolotsaina ao anatin'ny fanatanterana ny politika kampeny fitondrana hoy ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina nandritra ny lanona pitokanana ny trano ho an'ny sarimihetsika sy ny seho ara-kolotsaina teny Andotam-penaka tamin'ity andro any ity. Ankoatra ny tetikasan'ny fanjakana dia ampiroboroboana ihany koa ny fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina. Fanazavana.
tsy atao ambany zavatra ny fampiroboroboana ny kolotsaina ao anatin'ny fanatanterahina ny politika ankapobeny fitondrana. Tsy hisy ny fampandrosoana raha tsy omena ny toerany manokana ny sehatry ny kolotsaina. Eo ny tetika asan'ny fitondram-panjakana efa voavolavola makasika ity sehatra ity fa zava-dehibe ihany koa ny fiara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina. La culture ne peut aller sans l'économie, mais l'économie et le développement ne peuvent pas non plus exister en négligeant la dimension culturelle. L'État a donné le temps en impulsant la dynamique de changement. Madagascar est sur le point de se transformer radicalement avec le vaste chantier de construction qui verra le jour incessamment, et ce, dans tous les domaines. Et la culture ne sera pas en reste, notamment avec la création, dans les prochains mois, d'une Académie nationale des arts et de la culture. Une structure qui détectera les meilleurs talents culturels et artistiques de toutes les régions de Madagascar et qui les formera et aussi les faire rayonner aussi bien sur le plan national qu'international. Ho fanenjehana ny fahatarany Madagasikara eo amin'ny sehatra ny karokarakolontsaina dia hisy ny fiara-miasa manokana eo amin'ny ministeran'ny kolotsaina sy ny serasera miaraka amin'ity fitoerana ho an'ny sarimetsika sy ny seho ara-javakanto vao avy notokanana ity mba ahafahana mamokatra sarimetsika manaraka ny fenitra iraisampirenena. Ny zavatra misy zao mbola tsy manana horonan-tsary malagasy tsika vokariny sinema malagasy azo alefa eto amin'ity toerana ity satria mbola tsy maharaka an'ilay fenitra takina zany amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia horonan-tsarintsika fa miaraka amin'ny canal olympia zany dia isan'ny fampanofanana na formation menandreo acteur du cinéma na ataontsika hoe mpisehatra amin'ny lafin'ny sarimetsika mba ahafahany manaraka an'izay fenitra takiny ny sehatra iraisam-pirenena zay. Ny antemera-pirenena izay hatrany dia antoka voalohany amerenana indray ny asin'ny antemera-pirenena ny fisarahany andraikitry ny mpanao lalàna sy ny mpanatanteraka ny tsy fanaovana kolikoly fa indrindra ny fijerena hatrany ny tombontsoa ny vahoaka eny fotony ny fahadiovan'ny antemera-pirenena mantsy no isan'ny mampandroso sy ahafahana manatanteraka ny asa eto amin'ny firenena araka ny fanazavana Andriamatoa Marco Tsarady solombavam-bahoaka voafidy tany ampany andrefana. Etsakilan'izay ihany koa ny fanatanterahany solombavam-bahoaka voafidy ireo ny fampanantenana rehetra izay natao tamin'ny vahoaka dia isan'ny zava-dehibe araka fanazavana ity solombavam-bahoaka ity hatrany. Voalohany indrindra aloha zany tsara fantatsika fa misy ny atao hoe séparation de pouvoir zany hoe samy manana ny andraikitry ny atao amin'ny tany ny firenena ary tokony mifampitsabaka ny exécutif sy ny resaka législatif zay zany ny zava-misy. Faharoa manaraka an'izay ireo solombavam-bahoaka ireo manana rôle i-contrôler ny asan'ny exécutif fa kosa en plus n'izay manana rôle ihany koa izy amin'ny vahoaka zay mifidy anazy. Marina fa solombavam-bahoaka mpanao lalàna nefa eto Madagasikara isika zany hoe misy foana ny fampanantenana izay nataony solombavam-bahoaka tany amin'ny olona zay mifidy anazy. Anjarany no miady an'iny, anjarany no miady hoe amboarina ny lalana atretoka atreto, anjarany no miady hoe mba asiana électricité eto amin'ity toerana ity, anjarany no miady ka zay zavatra zay tokony mba hojerena akaiky satria zay le hasina le teny nomena sy voatazona dia manimba ny asan'ny solombavam-bahoaka ka tokony nomena an'izay karazana lalana ahafahany miady an'izay zavatra zay solombavam-bahoaka mba hahatanterahany an'le promesse nataony na dia tsy asany azy zany manamboatra lalana na tsy asany commune fa eto Madagasikara dia manana andraikitra sosialy ny député io resaka CLD ohatra député no misahana azy atreto raha tsy iova dia anjaran'ny député kosa rehefa mahazo an'le moyen izy mba tsy ho any anaty posy ny ankamaroan'le vola fa mba ho tonga tokoa any amin'le vahoaka zay iantefan'ilay budget natokana ho amin'izany. Ankoatra ireo namafisiny solombavam-bahoaka teo dia omena fitaovana mifanaraka amin'ny faritra sy ny asa tanterahany izy ireo. Ny asa sosialy izy dia tsy andraikitry ny solombavam-bahoaka kanefa dia tokony hiady sy tady vahaolana amin'izany izy ireo mba hampandroso ny faritra tsirairay izay ny avian'izy ireo.
vaovao mahakasika ny fanatanjahantena kosa indray androany amin'ny folo ralina eto amintsika no tanterana ny dingana famaranana amin'ny lalao kanina taona 2024 izay tanterana any Egypte. Lalao izay fanandrinan'ny Sénégal sy Algérie ao amin'ny stadiny Le Caire any Egypte. I Algérie moa dia efa nibata ny amboarany kanina tamin'ny taona 1990. Lalao izay nifandonany tamin'ny Nigeria. Raha tokosaka mbola tsy nibata ny amboara mihitsy i Sénégal fa kosa efa tafiakatra tamin'ny dingana famaranana tamin'ny taona 2020 izay nandavon'ny Cameroun azy. Araka ny lalao natao tamin'ny l'arbitre moa dia nahazo ny laharana fahatelo mandritra ny kanina 2024 ity i Nigeria. Raha nandavany ity Tunisie tamin'ny sarono iray amin'ny folo ora alina ora eto Madagasikara. Araka izany no andeha ny lalao famaranana amin'ity kanina 2024 ity. Dia zay anko tombo kilasy tombo vavy mamarana izao fampahalalam-baovao izao. Makasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.